bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra manatona ao amin'ny galerie 9 Tsaralalàna box 8 na building complexe Ampiflo. Aza matahotra vetivety ireo tasio dia afaka alona fotsiny tsy mila mikosika be intsony tena mora madio ny lamba manitra sady tsy manimba-tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy tôle ondulé, galvabac, tuile siam amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, green and healthy home. Valombe fultona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy mitondra kara-panondro tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Madula landava miaraka amin'ny lark. Cool. Lark savony Lark manolotra ho anao ny le JT. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Zoma faefatra amby roapolo ny volana desambra taona 2024 tonga soa indray tompoko lahy sy tompoko vavy ato anatin'ny fampahalalam-baovao ny le JT ary manasana mampanajana sy ampitiavana indray ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany indreto avy hatrany azy ireo matoam-baovao. Tontosandroany teny amin'ny angarany angidimby any Bany Ivato ny fanaovam-beloma ara-miaramila ny colonel Rakoto Miliarson ery fanomezan-tsoa izay nomena ny mari-boninahitra commandeur de l'ordre national malagasy. Fahasimban'ny modera no nitarika ny farendrehan'ny samby Francia ny jorovavolombelona ireo mpandeha velonaina. Namoaka fanambarana nampatsia ireo mpitatitra rehetra ny lalana velona indrindra ireo mpitatitra andranomasina sy andranomamy ny ministra ny fitanterana Tinka Roberto izay nilaza fa mbola ao anatin'ny tsy fahasalamana. Entina teto Antananarivo ny vata mangatsika ny vadin'ny filoha lefitry ny Antokotim Aotoliara nanameloka ny herisetra atao amin'ny mpikambana ny Antokotim sy ny vondron'ny Antoko RMDM. Ny fiaran'androany ny hetsika foire de Noël no karakarain'ny Canal 720 afa-po avokoa ireo rehetra nandray anjara sy mpitsidika nandritra ny 5 andro ny hetsika. Isan'ireo ampaham-baovao arahina ao anatin'ny le JT ireo voalaza teo ambony ireo fa izao kosa dia andeha raha antsika ny fizarana voalohana ny laina. No tanterahina androany tetsy amin'ny angarany angidimby teny Bany Ivato ny fanaovam-beloma ara-miaramila ny colonel Rakoto Miliarson ery fanomezan-tsoa. Mpanamory ny angidimby Oscar ilay tradoza tamin'ny fahadra-masin'ny Mahambo ny alatsinainy lasa teo. Nakarina ao amin'ny mari-boninahitra commandeur de l'ordre national malagasy izy ary andalo anao adieu caserne eny amin'ny base aérienne 213 arivony mamy ny nofo mangatsikany ary ho alevina ny ambalan'ny Ranatsiorymandidy Rampitso mitatitra ny vavaoantsika i Andry Lalaina Andriamasy misy Sara Zafinjatsofo. Colonel Rakoto Miliarson ery fanomezan-tsoa amin'ny anaran'ny Republikan'i Madagasikara. Izao Andry Rajoelina, filohan'ny Republikan'i Madagasikara, lehibe faratapon'ny filohalon-dahy, lehibe ny marim-boninahim-pirenena dia manandratra anao ho eo amin'ny lahara-boninahitra commandeur de l'ordre national malagasy. Nasondro amin'ny laharam-boninahitra commandeur de l'ordre national malagasy ny colonel Rakoto Miliarson ery fanomezan-tsoa ilay mpanamory ny angidimby Oscar tradoza tany faridramasin'ny Mahambo ny ary ny alatsinainy lasa teo
nandritra nyfanavotany reo mpiray-tanindrazana navadiky ny sambo MS Francia 3 lavo amperinasa ny mahery fo ary iverolomanga ny fianakaviana sy ny firenena sy ny fianakaviam-ben'ny tafika raha nambara ny filoham-pirenena Andry Rajoelina androany. Fahambangana mavesatra eto anivo ny fianakaviam-ben'ny tafika anabakabaka ny fahalasany ny tompokila izao. Ny finiavana sy ny fahafozatena nasehoana tao anatin'ny asa fanontona ho an-tanindrazana izao ane no ho ataontsika modely amin'ny fanatanterahana ny asantsika ho an'ity tanindrazana malala itsika ity. Koa amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy, amin'ny anaran'ny folo arinda iray manontolo dia miondrika ampanajana eo anatrehany izao vatana mangatsika izao izahay. Miombina alahelo amin'ny vadiny sy ireo zanany telo mianada izay navelany. Milozandray piary ianareo fantatrezana. Milozana ny fanilo ny tokantrano fa tsarovy fa titanindrazana ny vadinao madama sy ny renareo izy telo mianada. Andriamanitra manakaripasoarina ny ampitoy ny tepitepy sy ny fahoriana izay mianjady anareo ankehitriny. Mandrea am-piadanana kolonel very olomanga sy be fitiavana ny firenena amin'izao fandozanao anay izao. Ny kolonely Hery 17 taona izay nainga avy tany amin'ny CMP nandalo tao amin'ny Akmil andiany fahena amby 20 ary izao tonga lehibe ny base aérienne 213 izao talohany nafatesany. Naharitra 20 taona nanompoana ny firenena ara-miaramila izy. Ny tsapalahelo sy nitondra ny teny fampinoana vady navelany sy ireo zanany telo mianadahy kely ny filoham-pirenena sady lehibe faratampo ny filoha alindahandro any. Amin'ny anaran'Andriamatoa, filohan'ny Repoblika, lehibe faratampo ny filoha alindahy. Amin'ny anaran'Andriamatoa, Prime Ministre, lehibe ny gouvernement. Amin'ny anaran'Andriamatoa, Ministre ny fiarovam-pirenena. Amin'ny anaran'Andriamatoa, Généraly, lehibe ny état-major-ny tafika. Amin'ny anaran'ireo manamboninahitra Généraly, manamboninahitra lefitra, kapraly sy miaramila andarana manerana ny nosy dia manao veloma anao mandrakizay ny fianakaviam-ben'ny tafika. Kolonely Rakotomila Arson fanomezatsoa Mambia ampiasana. Tao reo fanaova-meloma farany ara-miaramila azy dia nanainga hoentina any an-tanindrazany nofo mangatsikany fa andalo amin'ny base aérienne 213 arivo mamo izay tao ambany fifehezany fony fahavelony mba hanao adieu caserne izay vao iazo an-tsoromandidy. Raha ampitso krismasy tolakandro no voalaza ny fandaharam-potoana anaterana azy any amin'ny fasan-drazany any ambalanirana tsoromandidy. Fa mananika ny enimpolo amby zato ny olona nentin'ilay sambo kely MS Francia ny aran-doza sy mbola tafiditra ao anatin'io sala nisy io ny ankizy raha ny nambaran'ireo mpandeha ny herendoza. Niova feo ny moteran'ilay sambo kely tafiditra ny rano tao anatiny ary taorian'izay rendrika izy rehefa avy nihita ny ila miankavanana hoy hatrany ny fanazavan'ireo njory vavolombelona. Mariana fanamoaka rakitsary maneho ny resaka nataon'ireo mpandeha miaina iny lozan-dranomasina tany Sonia Ranavongo iny ny pejin'ny gazetiko arahoary. Avy ao amin'ny distrikany Fenorivo Atsinanana ny Antsasamandilan'ireo mpandeha ny aran-doza noho ny faharendrehan'ilay sambo kely MS Francia
hoy ny tatitry ny solom-bavambahoaka avy any an-toerana ao amin'ilay rakitsary navoaka ny pejiny gazetiko tao amin'ny Facebook. Tsy vitsy tamin'ireo olona tradoza ihany koa nefa no avy any Vavatenina. Tsy latsaky ny 7 izy ireo raha ny isa nomeny ny solom-bavambahoaka Mamorelien. Commune nanana mponina maro niaran-doza tamin'ny farendrean'ilay sambo kely MS Francia, ny Taovoilengo, Manoro ary Ambotomanga faharoa. Nisy tamin'ireo mpandeha no hoe mpianakavy 5 no niara-niainga tamin'ilay sambo, saingy roa ihany sisa velona taorian'ilay loza an-dranomasina. Misongadina amin'ity rakitsary navoaka ny pejiny gazetiko ity ny fijoroana vavolombelona ataon'ireo mpandeha niaran-doza tamin'ny loza an-dranomasina nitranga tamin'ny fiandohan'ny herinandro iny. Enimpolo-zato zay tagnatin'ny lakanay. Dia zay zegny tsy agnatina isany le zaza, le zay olo maventy le nagnefa vola zegny 70. Zay mbola tsy nitondra 70 fa 30 findosin-jare eo amin'jare mitondra isanandro isanandro. Avy tantanambe zay nondrona tamin'ny lakana. Afa zay afa tany zegny zay vao maty moteur. Izy koa fa maty moteur tonga dia efa nivadika zegny lakana. Zegny za koa fa nitsiatsia maloha zany tsiatsia. Dia zavy take zegny nahita tady zaho, tady efa tagnatin'ny lakana. Nidiovidiky i tady nagnano karaha nagnatony vodiny lakan'ilay niankoatra izy avy. Niankoatra dia te zegny efa nisy telo lahy tagnambon'izy iny tolony izy ivy nagnatony izy zegny zaho. Niaraka tamin'ny gona telo lahy rey zaho. Avy amin'izay lakana madinika reo nalaka zay zegny amin'ny lakana ilay nihoatra. Nandeha amin'izay lakana eraka tamin'ny teto amin'izay zegny dia niova amin'izay mpifizin'ny moteur igny antony misy moteur ty zegny iliny tambanta. Iliny tambatanazy rano izy ndraiky safitaky zegny tetry bokony vahoaka tetry ndefa tava ila tato nitsikilana tato ny laka. Dia nandeha takato hilany vahoaka dia mipetrapetaka tao niriny tato nitsikilana tato dia lentiko natarama amin'izay ny vahoaka. Eran'izay sambana vatanalany. Zegny zava-nisy le fomba nefako zegny kofa niohatra lakany fitady moka jipoka tady tsy koa nahita fomba tokony afara. Zay vao hely lakany iny heriny karaha mitsangana zay lakany iny. Tamin'iny zay vao nahita nangirana avy tagnatin'ny lakany. Zay vao nazava taka igny nagnaraka ilay nazava igny vao tafivoaka n'ilay lakany. Raha vao afaka ny lakany igny zany igny amin'izay zava nahita saka maventiventy igny. Tamin'iny za zay vao igny nitolongo saka igny. Raha tsy ahivina ny tatitra farany navoaka ny APMF dia toy izao ny taremarika nanomboka ny 20 Desambra nitrangan'ny loza hatramin'ny alarobia 12 Desambra. 730 amin'ireo olona 730 nentin'ilay sambo MS Francia no efa hita, 50 ireo avotraina, 30 kosa ireo notomandry ary olona misa 5 hafa no tsy mbola hita. Fa mitohatra ny fikarohan'ireo olona sisa tsy hita nandritra ny farendrean'ny sambo Francia araka ny vaovao ray farany miisa 320 no namoy ainy nandritra ity vona ity. 50 kosa novelona somatsara ary mijanona ho 10 hatreto ny tsy hita faty mandraka androany fanampanazavana. Miisa 10 ireo tsy hita popoka vokatry ny farendrean'ny sambo Francia hatreto. Mijanona ho 320 araka izany ireo namoy ainy vokatry ity vona ity. Ary 50 kosa no avitra soamantsara. Mitohatra ny fikarohana sy ny vonjovonina ataon'ny tompon'andraikitra. Mariana fa ny 12 Desambra lasa teo no nivoaka ofisialy tao amin'ny pejiny APMF ireo antotanisa faran'ireo. Mifarimbona amin'ny vonjovonina kosa ny sambo roa mpikaroka izay ahitana sambony APMF sy sambony Marine Nationale. Nandray ny andraikitra tandrify azy manoloana ny vona ihany koa ireo mponina manamorona ny sistany ny sonirany vongo. Nanentana ny rehetra ny antoerana trany ny manampahefana sy ny teo anivon'ny APMF mba hampandre azy ireo raha toa ka mahatsikaritra tranga hafahafa mifanaraka amin'ity vonjovona ity.
fa mifanindra andalana amin'izay hatrany namoaka fanambarana nampafantatra ny tokony arahan'ireo mpitatitra rehetra tsy ankanavaka ny lalàna velona indrindra fa ireo mpitatitra an-dranomasina sy an-dranomamby ny minisitry ny fitanterana Tinka Roberto na faravaratsy ny mijery sy manaraka ny toetrandro fanambarana izay namaly ny antsoantson'ireo mpikirakira Facebook ny tadiny minisitra tompon'andraikitra voalohany amin'ny fitanterana tsy tazana nandritra ireny loza an-dranomasina sy anabakabaka tamin'ity herinandro ity ireny fanampanazavana mahakasika izay ary tanteriny Andry Lalain'Andriamasy misy Razafinjatovo. Na dia eo aza ny tsy fahasalamana izay lalovan'ny tenako ankehitriny dia mizotra an-tsakany sy andavana hatrany ny fitantanandraram-panjakana eo an'ivo ministera. Araka mivolaza amin'ny fanambarana navoaka minisitry ny fitaterana sy ny famantarana toetrandro Tinka Roberto Raharoarlala izany. Valikavatra ho an'ireo mpikirakira Facebook izay tsy nitsahatra nanontany ny antony tsy nahitana tompon'andraikitra voalohany amin'ny fitaterana sy famantarana toetrandro ity tamin'ireny loza fitaterana an-dranomasina sy loza anabakabaka nisy eo tana fahatralan-jorofo tamin'ity herinandro ity. Nanamafy izany tsy fahasalamana tojo minisitra Tinka Roberto izany ny mpanakanto mamigotso tao amin'ny pejy Facebook-ny. Ny praiminisitra lehibe ny gouvernemanta raha teo nandritra ny fiaona gouvernemanta tamin'ireo olona farany teo dia efa nialatsiny minisitra Tinka Roberto tamin'ny tsy fahafahany no ny antony ara-pahasalamana. Nanasongadiny izany koa ny ministry ny fizahantany Randriamandrantso Joel nandritra ny fitokanana ny seranam-piaramanidina Ravinala Airport Jivato. Antony tsy maintsy namaha ministry ny fitaterana sy famantarana toetrandro ity fanambarana ity na dia mbola ao anatin'ny tsy fahasalamana azy izy dia ny fanamafisana ny tokony ananan'ireo mpitrandraka amin'ny fitateran-dranomasina fahazondalana ara-dalàna avy amin'ny ministera ary ny tsy maintsy anarahan'ireo sambo tatitra ireo fepetra maro samihafa mialoha ny tanterahana ny zotra iray. Araka ireo fepetra maro samihafa ireo dia entitra ministera ary hiaran'ny sazy mafy ireo amin'ny mandika ny lalàna sy tsy manaraka ireo toromarika rehetra ao amin'ny fitateran-dranomasina. Hoy hatrany ity fanambarana nivoaka androany ity. Anatin'ny fizarana faharoana ny actu indray isika izao. Fanampiakarana teto Antananarivo ny nofo mangatsika ny vadin'ny filoha lefitry ny antoko Tima Matao Toliary. Matinota fianjola amin'ny tapedina mahery vaika tao an-tranony. Manamelika ny herisetra atao amin'ny mpikambana antoko ny antoko Tima sy ny vondrona RMDM. Eo ihany koa ireo mpikambana tsotra izay naneho ny heviny mahakasika ity tranga ity. Arahory ny fanampanazavana mahakasika izay. Vory teto amin'ny foiben'ny antoko Tima sy ny beron'ny vondrona antoko RMDM ampandrana ireo havana sy tapaka namana ary mpiry antoko amin'ny filoha lefitry ny antoko Tima ao Toliary. Ny andro ny fahatongavan'ny vata mangatsika ny vadiny dokotera Randrianantenanjatovo Jean-Louis maty notifin'ireo jolana nafika ny tokantrano ny aliny alarobia ifony alakamisy teo. Manameloka izao tranga izao ireo mpiray antoko amin'izy ireo misy ambadika politika ny raharaha fa tsy fifandrihan-javatra. Dia tena zavatra mampalahelo satria ohatrany hoe resaka politika ady hevitra tsy mitovy ve dia ohatrany hoe tena amoizana aina olona ohatrany amiko izany dia ohatrany hoe tsy rariny satria amin'izao izany dia tena hita mihitsy hoe resaka fankalana, resaka tsy fitiavana satria hoe raha hiditra ao amin'ny tanàny Andriamatoa Valmanina nanao ny aniny dia tsy navela dia araka ny noho ny fanomezana lalana azy ve hoe ao amin'ny anina dia lasa hoe alako bikastiko tare dia lasa ny fara tamin'ny famonoana aina mampalahelo ngambany hoe raha samby gasy ny fanao an'izany ngamba mba tsy mety ihany. Somary mampalahelo le zavatra misy satria lasa ohatrany hoe zao ve ny hafaran'le resaka politika eto Madagasikara. Resan'ny olona hoe fifandrifian-javatra le izy coïncidence fa raha za mijery tsy coïncidence zany zao satria ve le olona na vao nampiatran'olona hanao anniversaire dia lasa miafara asasina ohatra zao. Izy moa karaha teny ny olona hoe coïncidence olona zany raha ohatra dia hiditra ao an-tranonao raha angalatra izy very daholo ingeny entany fa tsisy entana naverina ray fa izy fotsiny le olona fotsiny no vonoiny
dia amiko zany zao fantatra angely izy tonga dia fantatra iza no manao an'le izy dia parti avy aiza manao an'le izy fa alao miandry ny enquête rehetrarehetratsika fa amin'ny aty amin'ny parti anay a miara miory zay a dia miara mifaly fa rehefa ohatrao zay dia miaraka malahelo ohatr'izao dia tsy maintsy totrona omena courage ny fianakavian'ny manamanjo satria zahay koa zahay sady namana no fianakaviana. Ny fomba fijeriny RMDM amin'ilay zavatra nitranga tamin'ny Toliara aloha dia mazava sady mahitsy hoe famonoana ankitsirano zao no natao fa tsy sanatria hoe jiolaina anafika ka nitady zavatra ho alaina fa tena hoe famonoana zay tsy mendrika antsika malagasy na inona fomba ilazana tsy mendrika zany famonoana olona ankitsirano zany hoe miditsy ao an-tranon'olona ianao dia vononao le olona dia lasa ianao rehefa avy tsy mety zany zay dia faharoa fahatelon'izay no ilazanay amin'ny vahoaka malagasy nampiretanazana rehetra fa manameloka tanteraka izahay ny fietsika toy izany na avy amin'iza na avy amin'iza ary ny farany moa dia hijerentsika hoe ny itsotsika mpitona fanjakana izay misy ankehitriny ny fitsarana mpitandro filaminana mba hanao fanadihadiana misy vokatra fa tsy hoveran-javony ny fanadihadiana izay atao. Etsy ankilany ampanokatra fanadihadiana mahakasika ny raharaha ny antoko hitadiavana ny marina amin'izao tranga izao mipetraka foana ny aya fa tsy tonga angalatra ireo andian'olona ireo fa ikendry andro tompotrano mihitsy. Tohina tokoa ary malahelo amin'izany etraketraky ny sasany zany tsy alatra no ny tranga fa fampiroroana miaro famonoana tsotro zao zany no ny tranga dia taoriny fankalazana ny tsingeritaona naterahako ary koa ny fameloma maso ny team tany Toliara na ny redynamisation manameloka tanteraka zany toe-javatra zany ny tenako ary mangataka ny fitondrana anao ny fanadihadiana aingana dia aingana mba hahalalana ny marina amin'ity zavatra ny tranga sy vonon'olony ity. Miantso ny tompon'andraikitra mahefa misahan'ny filaminana sy ny fitsarana izy ireo anao ny asany ampangaraharaana tsy hitanila. Andeha hivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika. Nivadika ho resabe tao anaty tambazotra an-tserasera ny tsy fahatomombana ny fandraisana ny marary ny Covid-19 tetsy amin'ny CSP2 Ambohitsoa. Tonga nanao fisiriana tampoka teny ny ekipan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka nanamarina ny zava-misy. Hita tamin'izany ny lesoka teo amin'ny fomba fiasan'ireo mpiasan'ny fahasalamana teny an-toerana izay nahatonga ny minisitra nampatsiahy indray ireo paikady napetraka ny fanjakana edina amin'ny valanaretina Covid-19. Dia rahantsika ny fanampanazavana mahakasika izay eo amin'ny rindran-tsary ny ministera ihany. Ajana ny test fa araky ny zavatra nytenen'ny zareo ambony dia rehefa mampiseho an'ilay soritra aretina nareo dia tonga dia manofana. Ity zavatra io mbola tarihin'ny 5% mihitsy. Fa izay nanao test foana fa nisy fotoana fotsiny izay ireo pitsura tsy haiko dia misy olonena ohatrohatr'izay dia tamin'ny fotoana fotsiny. Fa ilay miesika krisa za tsy tena zao fa tena zany misy mokozenderma. Betsaka ireo fitarainana voaray mikasika ny fandraisana an-tanana ireo olona maneho soritra aretina Covid-19 tonga manantona ny CSP2 tetsy Ambohitsoa. Izany indrindra no nahatonga ny délégation avy eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay notarian'ny ministra nanao fitsiriana tampoka teny an-toerana. Naverin'ny ministra Nosehiviny indray ireo paikady napetraka tokony ho ampiarina eny anivon'ireny toeram-pitsaboana ireny. Isan'ny anankiray tao anatin'izany paikady zany fanaovana test de diagnostic rapide ho an'ireo olona ireo fa tsy izay ihany ao anatin'ilay paikady atao anatin'ny coronavirus satria misy tahana positivité ao anatiny hoe rehefa zao ny positivité dia zao ny paikady ampiarina, rehefa zao ny positivité dia zao ny paikady ampiarina. Raha ohatra ka mbola kelikely ilay zany dia ny zavatra enjaina dia hoe izavy ny cas positif mba ahafahana manome ny fanafody an'izay olona zay zay naka nanaovana anazy hoe paikady nampiarina tamin'izay atao test diagnostic rapide daholo ny olona rehetrarehetra zay tonga teny CSP. Rehefa miakatra nefa ny fifindrany valana aretina io zany mihetsinikaretana ao anatin'ny fiarahamonina natao hoe dissémination communautaire dia ny zavatra lehibe ao anatin'izay dia voalohany indrindra
zaraina fanafody iny rehefa misy sotraretina ary faharoan'izay atao izay tsy hahatongavan'ny olo anatin'ny tranga gravy misy fasarotana na hoe forme sévère. Notehivon'ny ministra ihany koa fa maimaim-poana ny fanafodin'ny Covid-19 eny amin'ny hôpitaly Mpanjakana sy ny CSP2 mandray an-tanana ny Covid-19 rehetra. Misy ihany koa ny fanafody natokana ho an'ireo marary maneho famantarana toy ny Covid-19 kanefa mbola tsy voamarina. Natao izany mba hifehezana ny fianaky ny aretina sy ho fitsinjovana ny daholobe raha ny fanazavana. Ny atao hoe procédronika dia rehefa manana trangana soritra aretina mitovitovy amin'ny coronavirus ireo dia tonga dia mihinana azy ny fanafody mifanaka amin'izany coronavirus zany dia ireo fanafody ireo dia averina hatrany hatrany fa manaimpoana izy ireo. Ny ezaka atao amin'ny fitondrana tarehan'Andriamanitra folo any rajely amin'izao fotoana izao dia mba hanaovana ny fandraisana tanana an'ireo marary arak'izay aloha indrindra mba ahafahana manapaka ny lojim-pifandraisana na chaîne de transmission sy mba ahafahana misoritra ny zava-pongavana ny rehetra misy fahasarotina. Manoloana ny fianaky ny valana aretina kosa mafisina trano fa ny vaksiny no vahaolana akaiky indrindra hiarovana ny rehetra hoy ny ministra. Tsy tokony atao ambany zavatra araka izany ny fanatanterahana azy indrindra ho an'ny mponina eto amin'ny faritra Analamanga izay voasokajy isan'ireo manana marary be indrindra. Fandeha hivadika amin'ny maresaka izay Covid-19 izay hitrano-sika ho an'ny iraisam-pirenena. Miverina mahazo vahana tanteraka manerana ny firenena maro indray ny Covid-19 amin'izao. Manafaingana ny fiparitahan rahateo ny fisian'ilay variant Omicron hoy ny ministry ny fahasalamana frantsay. Saika nahitana fiakarany avy roa eny avokoa ny tahany marary any amin'ireo firenendehibe amin'izao fotoana izao. Dia horahantsika ary ny andinindin'izay. Tafiakatra hatramin'ny roa alina sy iray hetsy ny trangana Covid-19 ao Royaume-Uni tao anatin'ny 420 rafarany. Niakatra hatramin'ny 7.30 isanjato izany ny tahany marary voamarina tao anatin'ny roa herinandro. Misitraka fitsaboana manokana ny azy ireo ny marary ny variant Omicron fa tsy mitambatra amin'ny besiny maro. Hatreto aloha heverina ho tsy mampidi-doza kokoa noho ny variant Delta ny Omicron na dia aingam-pifindra aza raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Tafiakatra 9 alina ihany koa izany ao an'ny Frantsa araka ny antotany safarany nivoaka omaly. Mitombo isan'andro ny olona miditra hôpitaly mahatratra 3,000 izao ireo marary maneho tranga misy fahasarotana raha 770 kosa no maty omaly. Niakatra ho avy roa ny tahan'ny marary tany an-toerana araka izao sara nisy izao. Ny fisian'ny variant Omicron no isan'ny mampiakatra ny tah ao anatin'ny fotoana fohy hoy ny ministra ny fahasalamam-bahoaka frantsay. Tranga mihoatra ny 4,400 alina kosa ho an'ny Italia raha 720 no lavo voarakitra tao anatin'ny 420 rafarany. Mahery ny 720 ny olona nahiditra hôpitaly anisan'izany ireo marary miisa 10 maneho tranga misy fahasarotana. Manoloana ny Omicron betsaka ireo firenena manenjana ny fepetra amin'ny fahafahana mivezivezy. Ny fitiliana sy ny fanaovam-baksiny ihany aloha hatreto no tena misongadina amin'izany. Izany eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany isika. Isan'ireo nahazo famontsoran-keloka avy amin'ny filoham-pirenen'ny Korea Atsimo ilay filoha teo aloha voapanga higadra 20 taona an-tranomaizina noho ny resaka kolikoly sy fanaparam-pahefana nahatonga ny fanonganana azy tamin'ny taona 17 miaratsy ny fahasalaman'ity filoha teo aloha ity hoy ny filoha ankehitriny ny sesesy ny fampidirana hôpitaly azy tao anatin'ny 5 taona nigadrany izay no antony nahatonga izao famontsoran-keloka nomena azy izao fanampanazavana ary. President Moon Jae-in's nanambara ny gouvernemanta koreana tatsimo fa isan'ireo mahazo famontsoran-keloka ho an'ny taona 2020 ny filoham-pirenena teo aloha Park Geun-hye izay migadra amin'izao fotoana nomelohan'ny fitsarana higadra 20 taona an-tranomaizina izy ny taona 17 noho ny raharaha kolikoly avolenta sy fanaparam-pahefana ary 2 taona fanampy noho ny fanitsakitsahana lehilahy-pifidianana. Miatra manomboka ny 30 Desambra izao ity famontsoran-keloka ity. Fampirasana ny firenena no antony izao hoy ny ministry ny fitsarana any an-toerana. Mila avalona kosa ny lasa hoy ny filoham-pirenena Amperinasa Moon Jae-in ary mila mirona any amin'ny vanim-potoana vaovao isika laram-pameana ihany koa ny fampihavanam-pirenena raha ireo sedra maro be lanovan'ny firenena no jerena hoy izy.
20 taona ankehitriny Park Geun-hye miharatsy ny fahasalamany hoy ny filoham-pirenena tao anatin'izay 5 taona nanefa ny sazy izay. Natetika ny fidiran'ny hôpitaly tamin'ity taona ity ary manaraka fitsaboana ao Seoul izy amin'izao fotoana. Nisaotra ny filoha Moon Jae-in sy ireo manam-pahefana ara-panjakana nanaiky ny anomezana azy ny famontsoran-keloka i Park Geun-hye tamin'ny alalan'ny mpanolo-tsaina azy. Fa ny faran'androany hetsika foire de Noël nikarakarain'ny Canal 7 Vance tetsy amin'ny plaza Ampeflo. Afa-po avokoa ny rehetra nandray anjara tao anatin'ny 5 andro be izao. Mbola nangataka ny itoizan'ny hetsika hatrany ny mpivarotra sy ny mpitsidika. Varotra fampiratiana kanefa nanaraka ny fepetraram-pahasalamana ho fisorohana ny Covid-19 avokoa ny 5 andro ny foire fouille arahoary ny andinindin'izay eo amin'ny rindran-tsariny daholo farakotiniana. Andro fahadimy no sady famaranana ny hetsika foire fou de Noël androany. Maro hatrany ireo olona tonga teny amin'ny plaza Ampeflo nijery ireo kojakoja maro samihafa hita nandritry ny 5 andro ny hetsika. Tao ihany koa ireo sambany vao tonga teny an-toerana. Afa-po ary nahita ireo rehetra notadiaviny avokoa izy ireo raha ny nambaran'ireo olona sendranay ny tolakandro teo. Ho ana manokana aloha hijery kilalao an'ny zanako dia eny hijery kilalao dia hijery sakafo atao amin'ny krismasiny ohatr'izay. Mahafinaritra ka varie be ilay izy be dia be ny zavatra azo raisina, kilalao, sakafo be dia be. Zay moa zany vao zao misy vao nitsidika fa am'le tsy afaka moa zany dia hoe ty faradoboka dia mba nitsidika izay fa dia izay nahatonga nefa mbola tsy nahita fa mbola vao iodikodina. Ie, afa-po ihany aloha. Zay zao vao avy mividy satroka kely ny toaka malagasy ilay izy fa tsy dia maninona 5 000 ariary ny vidiny. Maro be ireo kojakoja isan-karazany hita tetsy amin'ireo trano eva nandritry ny hetsika. Samy namaly ny filan'ny mpitsidika avokoa izy ireo ary samy nanana ny anitra ho azy ihany koa. Fafampo no azon'izy ireo nandritry ny 5 andro nifanesy nateo azany fiatrehana ny vanim-potoanan'ny fahamailona amin'ny Covid-19. Tsy vitsy ny mpandray anjara no naniry ny mbola hitoizan'ny hetsika hatrany. Nahafinaritra ilay izy mankasitraka be dia be anareo ny organise an'ilay satria nanampy anay nampahafantatra ny pagenay. Ie, dia tsy maintsy ferana ihany koa ny olona miditra ato anatin'ny standinay mba ahafahana mifehy an'ilay fiparitahan'ilay aretina. Ie, mbola andray anjara izay amin'ny manaraka. Mahafinaritra aloha ny foire fouille de Noël satria azo atao hoe tao anatin'ny lentedavina na dia tsy tena tao anatiny ihany ary tao anatiny izay angambany azo farana satria betsaka ny olona ny tsinjany vita malagasy tamin'ity foire fouille de Noël ity dia mankasitraka anareo mpikarakara. Tato amin'ny foire fouille zany tena niezaka nanaja ny fanarahana fietsara-pahasalamana. Za moa nanalakasy bo satria raisinareo anina fa tsy hoe tsy nanaja aka fa tena nanaja ny fietsara-pahasalamana daholo tsika rehetra tato. Tsy nanadino ny fisaorana ho an'ny mpandray anjara sy mpitsidika rehetra ny ekipan'ny Canal 7 Vance amin'izao fiafaran'ny hetsika izao. Tolorana fisaorana manokana ny orinasa Maximo izay mpanohana ofisialy ny foire fou de Noël. Firarintso ho an'ny rehetra kosa no namarana ny Canal 7 Vance ny hetsika anio. Andro fahadimy sady farany amin'ny hetsika ara-barotra foire fouille de Noël ny androany ankasitrahana avokoa ianareo rehetra mpampiranty izay niara-niasa tamin'ny Canal 7 Vance tao anatin'izay 5 andro ny foire fouille de Noël izay. Ankasitrahana ihany koa ianareo mpitsidika rehetra tonga marobe tetỳ an-toerana tetỳ amin'ny plaza Ampeflo inona efa nahafapo anareo ny fampiratiana sy varotra hita tao anatin'izay 5 andro izay. Inona ihany koa fa nahazo izay rehetra ilaina momba ny fikarakarana ny lanonana amin'izao krismasy sy ny faran'ny taona izao ianareo tsirairay avy. Dia mirary soa antsika rehetra amin'izao faraparan'ny taona izao ny ekipa ny Canal 7 Vance mirary krismasy sambatra ho antsika tsirairay avy. Fandehiva lafim-baovao hafatrany isika. Mila misakafo intelo isan'andro ny ankizy sy ny olona tezaina amin'ny akany iray tsy hanosy zato ny tompona andraikitra misahana azy. Iantoana avokoa ny mombamomba azy ireo. Fianakaviana mandidina ny 80 ny fanotezaina ao an-toerana. Olana iraisan'ny ankany rehetra ny tsy fahampian'ny oentimanana amin'ny sakafona ara-dalàna ireo ahina. Amin'izao fety Noely izao anefa dia nanamaivana ny fandanian'izy ireo ny fanampiana avy amin'ny mahalalan-tanana mampifaly ny ankizy ihany koa amin'ny vatomamy fanampanazavana mahakasika izay ary.
Akany iray mandray ireo tsy manan-kialofana manerana ny renivohitra ity eto Anosizato ity. Orinasa tsy miankina iray sy ny kaomina Antananarivo renivohitra no miara-misalaha amin'ny fampandehanana azy. Karakaraina maimaim-poana eto ireo olona tsy manan-kialofana mandritra ny fotoana voafetra. Nisedra olana ihany izy ireo amin'ny famatsiana ny ara-tsakafo raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra. Ny hoe olana manokana moa tsy maintsy misy kely foana ny olana satria izay zany reto olona tezainay ato reto tena hoe etoana daholo zany na ny sakafo na ny resaka fidiovana, ny resaka ara-pahasalamana, etoana zato isan-jato ry zareo rehefa miditra ato. Dia misy fotoana izay misedra olana satria indraindray tsy maintsy mitady partenaire foana zany izay ahafahanay manampy an'ireo olona ireo zany. Enim-bolana hatramin'ny 7 volana no taizaina eto ireo olona sahirana ireo. Miara-miasa amin'ny EPP Anosizato Atsinana sy EPP Anosibe izy ireo amin'ny fampianarana ny ankizy. Ho fitsinjovana ireto madinika ireto indrindra no nahatonga ny malala-tanana ampifaly azy ireo amin'izao vaninandro fety izao. Ho fanampiana an'ireo fianakaviana marefo mba hifaly toy ny olon-drehetra izy ireo. Noho izany zahay tamin'ity dia nisafidy fitoerana anankiroa tao amin'ny centre d'accueil BMH. Tao koa ny akany arivo mivoy ny tery Anosizato. Dia zara fanampiana koa izahay teny amin'ny Fokontany, Akadivato, Fokontany, Mboga Amperoka ary Andohany Mandrosera. Fianakaviana manodidina ny 10 no raisina eto amin'ny akany amin'ity andiany ity, ahitana zaza sy vehivavy mitondra voky. Efa etaeta ny akany sandratra eny Ambodijanaka ny anana fitaovana sy fotodrafitrasa ahafahan'ny ankizy miala voly. Zony ankizy raha teo ny ilalao sy hiala sasatra. Mitotaly 3 latsaka ireo ankizy raisina an-tanana ao amin'ny akany ary saika tsy manana ray aman-dreny mpiavy koa ny ankamaroany. Na izany aza, manara-maso akaiky ny ankizy tezaina amin'ny akany tahaka ireny ny fitsarana. Raha ny fanazavany mpitsara ny zaza tsy ampy-taona, isan'ny tsidika ny akany ary mitatitra ny vaovao makasika izay amintsika Rozy Ravaka miarso sy Kasambola manana. Zaza nisy nanary, tsy vitan'ny ray aman-dreny ny mitaiza azy na kamboty ny ankamaroany ireo raisina an-tanana eto amin'ny akany sandratra. Ety Ambodijanaka no misy azy. Enim-bolana ny zandriny indrindra amin'ny ankizy be aziny eto, 17 taona kosa ny zokiny indrindra. 3 latsaka kely eo ny fitambaran'izy ireo ankoatra ny mpianatra ny sekoly ambaratonga fototra miisa 710 tsy lavitreto izay misakafo atoandro ato amin'ny akany. Ny ankabeazana aloha sisy ray aman-dreny, misy karara manana reny fa placen'ny juge misy antony zany matoa izy napetraky ny juge to ohatran'izay fa sy izahay sinona ny manapaka hoe atero aty le zaza na omeo aty le zaza. Le taonan'le mianatra dia tonga dia alefanay mianatra fa misy sekoly zany miara-miasa aminay aty akaiky ity fa sy ato an-tranonay. Manara-maso akaiky ny ankizy tezainy amin'ny akany toy itony ny fitsarana. Efa manana antota-taratasany amin'ny mpitsara ny zaza tsy ampy-taona raha teo ny ankizy mipetraka amin'ny akany. Any ka na ny lafiny famangina aza mahazo alalana avy amin'ny fitsarana aloha vao azo tanterahana. Raha ny ambaran'ny lalàna mandra-pahafeno ny zaza 12 taona no fempotoana ahafahany mijanona eto amin'ny akany. Fa misy ireo ray aman-dreny mialohan'izay fotoana izay dia mangataka ny zanany amin'izay izy hoe mba ho ampodiana amin'izay efa manana fahafahana izy na efa afaka miatrika ny adidiny dia omena lalana izy ahaka ny zanany dia afaka mody. Misy koa ny ankizy sasany moa miandry fananganana dia miara-miasa amin'ny ministeran'ny population izay miandraikitra mikasika an'izay miara-miasa amin'ny fitsarana aorianan'ny fandiniana ny taratasy rehetrarehetra zany satria ny lalàna momba ny fananganan-jaza koa eto amintsika amin'izao tena mafy dia mafy tokoa. Na tsy miara-mipetraka amin'ny ray aman-dreny azy ireto ankizy reto, manana zo hifaly toy ny ankizy rehetra. Ankatoko ny fety raha teo, antony tonga ny CNIDH vao miara-pirenena mahaleo tena misahana ny zon'olombelona
ny amanokana ny ankizy teto amin'ny akany. Ny rariana dia ny toizan'izany sy ny ahitana vahaolana koa mba ahitana zavatra maharitra ho andry zareo satria hipetrahana andraikitra mavesatra na ataoko hoe ireo fanapa-kevitra avy any amin'ny fitsarana ny ametrahana ny zaza ety ny toerana toy itony ka dia hiezaka hitady vahaolana izay sy mirary raha dia mirary mbola hiverenana amin'ny toerana toy itony miaraka amin'ny zavatra mba maharitraritra kokoa. Manana zo hiala sasatra sy milalao ihany koa ny ankizy mba ahafahana mampanaja izay zo izay etaetany ity akany eto Ambohijanakidia ny sy ny fitaovana sy fotodrafitrasa atokana ilalaovan'ny ankizy beaziny eto. Fa ny 500 isan-jato ny vinan-kasa napetraka ihany no vita tamin'ity taona ity noho ny fisian'ny krizin'ny Covid-19. Raha ny tatitra nataon'ny fikambanana mpanao asa soa tafaresaka tamin'ny miarisoa rojiravaka sy kasambola-manana. Misy akony amin'ny fiara-miasa amin'ny mpiara-miombina antoka ny fahasahiranana nateraka ny fisian'ny valanaretina. Anka mikasika ny fahasalamana sy ny fiahinany maha-olona ihany no natao lahara-pahamehana raha ny nambaran'izy ireo fanampanazavana reny. Rehefa faraparan'ny taona tahaka izao ireny fikambanana mpanao asa soa ireny no mamaritra ny vinan'asa ho tanterahana amin'ny taona ho avy. Misafidy ny tsinjo manokana ny reny sy ny zaza ny association mère et enfant saika manao hetsika ara-tsosialy hatrany izy ireo isaky ny 2 volana. Saingy nisy hiovana izany hatramin'ny nisian'ny valanaretina Covid. Ka tamin'ity taona 2022 ity ny 500 isan-jato ny vinan'asa ihany no afaka ny tanterahana. Izay resaka fivoriana be zany somary nahena kely dia izay tena hoe important sy urgent ilain'ny fiarahamonina ny tena natao. Ohatra zany zao hoe resaka fahasalamana zany dia teo nisy dokotera resaka tamin'ny momba resaka vaccination natao, misy fikarakarana endrika amam-bika ihany koa natao satria matetika rehefa reny ianao dia variana mihazakazaka amin'ny fiainana koa dia adinidiny tanteraka amin'ny fikarakarana tena dia anisany nataony ihany koa zany. Misy fiantraikany amin'ny fiara-miasa amin'ireo mpiara-miombona antoka amin'ny fikambanana ihany koa ny fahasahiranana nateraky ny Covid. Na izany aza miezaka mandroso hatrany ny fikambanana ka kendren'izy ireo notohizana ny asa sosialy. Teto natsiaro manokana ireo ankizy kely mahery ny 20 tao amin'ny hopitaly Ambohimiandra ny fikambanana. Nahazo ny anjarany ihany koa ireo ankizy sahirana mananika ny 300 tao anatin'ny boriboritany faharoa. Dia hivadika eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray isika. Nanomboka tonga any Mali ireo mpikara manady rosianina ny orinasa ivelan'ny tafika Wagner niaraka tamin'ny fanampiany Moscou. Saika nanamelika izany avokoa ireo hery tandrefana 12 nandray anjara tamin'ny ady manohatra ny jihadista sy ny fanafoanan'ireo miaramila malianina. Manohitra izany ihany koa ny ankabeazan'ny mponina tato-baovao mahakasika izay ary. Toy izao hitantsika antsara izao ny fahatongavan'ireo mpikaramanady rosianina an'ilay orinasa ivelan'ny tafika Wagner tonga hanofana sy hampianatra ireo miaramila malianina. Fahatongavana izay melohan'ny firenena tandrefana ampolony tao anatin'ny fanambarana ny soniavana firenena 12 ahitana ny Royaume-Uni, Allemagne, Canada sy Frantsa na dia tsy niteny mazava ny fisiana fanafiana firenena hafa aza dia nanameloka ny fampiasana fitondrana malianina ny volam-bahoaka ho amin'ny fanakarama mpikaramanady. Efa fantapantatra Etazonia izany ka natonga azy ampitandrina any Mali andro maromaro lasa izay sao nandray mpikaramanady Wagner. Ny antso any Rosia mba ho tena tompona andraikitra mivantana any Mali raha teo io fanambarany Etazonia io. Matahotra ny iverenany tony nanjoan'ny Centrafrika any Mali ireo firenena tandrefana. Eritony izay no nanao antsoava amin'ny Rosia ny fitondrana malianina mba hanampy azy ireo hiatrika ny ady amin'ireo vondrona pioko mitapedina mba ho fiarovana amin'ny fitondrana. Saingy tao mifanohitra amin'izany ny fisian'ireo mpikaramanady any Wagner ireo. Araka mivoalazan'ireo diplomaty any an-toerana dia mibaiko ny fitondrana mihitsy ireo mpikaramanady ireo toy ny ao ministeran'ny fiarovam-pirenena, fitantanam-bola ary naraham-bahiny. Tsy mbola nisy resaka nyity fanakianan'ireo firenena tandrefana ity hatreto ny fitondrana miaramila any Mali izay tarihan'ny kolonel Assimi Goïta. Dia izay maresaka iraisam-pirenena izay tompoko lasy tompoko vavy no namarana ny fampahalalam-baovaontsika ho an'ity takariva ity. Toy ny mazatra na ohatrany anefa andeha hoarahantsika vetivety ny vinany mety ho toetry ny andro ho an'ny Ragnopito Sabotsy andahatra.
any amin'ny tapany avaratry nosy any an-trano no anomboantsika n'izay vinany mety ho toetry ny andro izay ifandimy ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritry Savasidiana eo anelanelany 4 degré Celsius ka hatramin'ny 5 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ihany koa ao Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka eo anelanelany 7 degré Celsius ka hatramin'ny 1 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ihany koa ary hoarahinorana oloatra mangoro sy Analanjorofo ary Atsinanana vinavinaina 20 degré Celsius ka hatramin'ny 1 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa ao Bonglava, Itasy, Analamanga ary Vakinankaratra eo anelanelany 7 degré Celsius ka hatramin'ny 12 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ihany koa ao Moronomany, Matsiatra Ambony ary Orombe hoarahinorana izany ao Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana eo anelanelany 12 degré Celsius ka hatramin'ny 1 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ihany koa ao Menabe hoarahinorana izany ao Atsimo Andrefana sy Androhy ary Anosy vinavinaina 20 degré Celsius ka hatramin'ny 14 degré Celsius ny maripana. Dia izay vinany mety ho toetry ny andro izay tompoko lahy sy tompoko vavy no nanakatona tanteraka ny fiarahantsika tamin'ity takariva ity. Ankasitrahako feno ianao naharitra niaraka taminay teto hatramin'ny farany. Izay ekipany logité dia mirary krismasy sambatra sy feno fifaliana ho an'ny tsirairay. Manome fotoana ho anao ihany koa ho an'ny rahampitso tahaka izao indray. Veloma tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Bijouterie Pantsou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalana, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, green and healthy home. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, Galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasy dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Valambefolo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Madio lalandava miaraka amin'ny lark. Lark manolotra ho anao ny logité.